Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Ankasoparana. Nosoratan'i Haingo ny Fitia, Hovelomin'i Rakoto, Faly, Sinez, Herinirina, Vantsoa. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa. Dia manao ahoana ny eo amin'ny orinasantsika eo Rija? Mandeha tsara ve anako? Ah, mandeha tsara aloha hatreto e. Sady nahazo fifanarahana vaovao tamin'ny vazaha indray nge tsika izao e. Tsara kosa izany ka. Ah. Ka izao e, matoky tanteraka an'lah sy ny fahaizan'lah a. Tsy ho very maina mihitsy kosa aloha ny nampianarana an'lah tany ivelany tany a. Reharehako tanteraka ary hono hoa Rija. Ahoana izay ry dada? Ny fahaizana efa ananana a. Ny vola aman-karena, hein, efa ananantsika hatrizay io. Ny taona anefa efa mihamandroso ihany koa. Ka sao dia tokony haka mpikarakara tokantrano amin'izay e? O ry dada a! Fa angaha tsy ampy ny mpiasa tranontsika ato ka? Nisy lasa indray angaha? Le zalahy ty. Vady letsy no tiako tenenina fa dia aza mananiany ahy eo alah. Hein, ka vady ho ahy rony sa ho anao e? Ohatry e! Ho an'i lah ka ho ahy ahoana indray e? Aza miteniteny foana moa letsy a! Ah, ka iza no mahita raha hoe te haka hisolo an'i Neny amin'izay no fa mahatsiaro ny soana azy ela loatra ko. Hum, vazivazy eo ihany letsy izany fa marina anie izany e! Efa mba te hahita an'i lah hanambady aho letsy a! Azon'i lah ve izany e? Mba efa te hitaiza zafikely loatra lesy fa maninona raha manambady amin'izay ialahy io Rija a? Hum? Ah, tsy misy ny tara loatra ary tsy misy koa ny tonga aloha fa Amin'ny antonony daholo ny fotoana ananan'Andriamanitra ry Dada a! Asa moa leretsiko. Izy no mpandahatra sy mpandamina ny fiainan-draolombelona sy ny momba azy rehetra. Aa, aza manahy ianao ny amin'izany e! Eny e, fantatro anie letsy izany e! Fa sao tara loatra ka tsy ho tratrako an'io no tiako holazaina anao e! Efa mihalehibe mahazoazo taona ihany mantsy ity rain'lah ity ka be fanahiana sao dia tsy hahita na dia izay voalohan-jafikeliny koa aza lesy a! Marina e! Ianao izao ve no atao hoe antitra ry Dada a? Antri? Ianao ary ity mbola mitana tsara ko! Manambaka anay. Tsika sy ianao ary ange misy milaza hoe mpirahalahy ry dada e! Aoka letsy Rija marina fa dia si. Fa dada. Ahoana e? Ny tena marina anie efa misy olona miaraka amiko ihany any e. Zany ve? Eny oa. Dia mba tovovavy toy ny ahoana letsy? Tena vonona ny haka vady azy ve ialahy aloha sa ahoana koa e? Aa, izy aloha tena tiako ry dada. Vonona aho ny hampakatra azy ho vady. Ka vao saika hiresaka aminao ny momba an'io mihitsy aho fa niandry izay fotoana metiko. Ka hay moa ny anao no lasa aloha ity androany. Tsara tokoa izany ko. Fa izao e, mba lazalazao ahy hoe tovovavy manao ahoana hono izany ho vinantoko izany ary? Tsy haiko hoe inona ny fomba hitantarako ny momba azy aminao ry dada fa ny fehany an, dia izy no tovovavy tsara sady mendrika indrindra eto an-tany. Izy no fanaperana. Diary a! Efa noteneniko tamin'i Dada ny amintsika. Zany ve? Ie. Dia ahoana hozy izy? Aa, inona moa no teneniny eo fa dia hoe entina any hono ireo hitany dia hafainganina ny raharaha. Dia ho lasa mpivady amin'izay tsika. Rija. Fa misy inona indray ry Diary a? Hanaiky ahy ve ny rainao? Dry. Hankasitraka ho vinanto vaviny ve izy e? Diary a! Fa inona moa ny antony tsy hanekeny e? Hanomboka indray indrisy. Ka mahatsiaro tena ho tsy mendrika anao sy ny fianakavianao aho Rija a! Ah, hanomboka indray izay resaka izay. Ka marina tsy azo idivirana izany e! Inona marina e? Za olo-mahantra sady tsy manana ray aman-dreny na mpiahy akory. Tsy mba nandia fianarana sady tsy dia hoe ahoana koa raha ny endrika amam-bika. Mifanohitra tanteraka ny toerana misy antsika. Impiry aho moa no manala an'izany ao an-tsain-dry ry Diary indrindra ity resaka hoe tsy fitovian-tsarango ity a! Ary tsy vola aman-karena na fahaizana no isafidianako izay olona hiara-dalana amiko mandrakizay satria izany no natao hamelona. Ary tsy manambady endrika amam-bika koa aho fa olona e! Ny fanahy no maha olona. Sady tena tsara sy tonga lafatra ndry, tsy ampiana tsy analana. Ndry ny tovovavy tsara indrindra eo imasoko e, eto anatrehako ry Diary a! Ka hitovy hevitra aminao toy izany ary ve ny fianakavianao e? Mety hitovy fijery aminao ve ny rainao? O ry Diary e! Tsy ny fianakaviana na i dada ange no hampiakatra an-dry fa za e! Inona ny iraharahian-dry izay olona any fa ny fitiavako an-dry jerena ry Diary a! Ka rehefa mivady anie tsika dia lasa ny rainao ny raiko e! Ny fianakavianao no fianakaviako, ny namanao no namako. Ary tsy maintsy hifanerasera izay. Ka ny fomba ahoana ary no hifankazahoako amin'ny olona tsy tia sy tsy mankasitraka ny fisiako? Diary a! Fa maninona kay hoa ndry no mandefa saina lavitra be ohatr'izany a? Tsy haiko e. Asa, ny hamisavisana ny ratsy anie hono mba heviny soa e. Dia koa atao hoe tsy mahatoky ny maha izy ahy, tsy mahatoky valeur hozy nareo izay. Hum, amiko ry Diary a, dia ndry ny olombelona manan-danja be indrindra. Ka matokia fa n'iza n'iza hanakana na iza tsy hanaiky, tsy hahasakana ny amintsika izany e. Na dia ny rainao aza? Ary tsy hahatry ndry mihitsy Dada a! Ka matetika anie ianao no mitantara momba an-drainao aty amiko ry Rija e! Eny e, marina aloha izany e! Rehefa tsy mifanaraka avy any nareo dia aty amiko foana ianao mitaraina ny amin'ny fitondran'ny mpiasa ao amin'ny orinasanareo. Rehefa nandinika sy namakafaka an'ireny rehetra ireny aho dia miala tsiny aho raha miteny hoe olona somary sarotra entina sy mpanambony tena ny rainao, raha ny fahatsapako azy. Eny aloha, izy somary manahirakirana izay ihany. Aa, fa ny fitiavako an-dry jerena hoa ry Diary fa aza manany amin'izany ndry a! Ka raha sanatria ary tsy manaiky ny hivadiantsika ny rainao dia ahoana e? Fa ahoana koa izy no tsy hanaiky e? F'izy angaha no mibaiko ny fitiavako ka. Aa, avelao izany ho any ka. Sao dia ndry kosa ary no tsy tia ahy dia ohatra mitady hevitra hisarahana amiko ka mody hoe ahilika amin'izany eo ny resaka ka a! Inona no niarahako taminao raha tsy tiako ianao Rija a? Asako! Iza no mahita raha hoe tsy haiko mba hoe te hanala azy fotsiny ndry fa tsy nieritreritra resaka matotra ohatr'izao. Izao vao mody mitady ala olana ialana. Andray! Asa! Dia mbola misalasala ny amin'ny fitiavako ihany ve ianao Rija e? Tsy mbola ampy anao ihany ve ireny porofom-pitiavana be dia be sy teny mamy omeko anao isaky ny mihaona tsy mety lany hamamiana sy tsy mba misy faikany? Sa nofy ireny taminao? Ka ny tsy azoko ange ry Diary dia nahoana ary ndry no misalasala rehefa tena hoe vonona ny hampakatra an-dry aho e? Ndry angaha ny hevitry ny tsy hanambady ahy mihitsy fa hijanona ohatr'izao fotsiny ka? Ny tena marina dia ee. Eny. E, inona no eny ka? Tsy mba tonga na niserana tao an-tsaiko izany hoe ho vadinao izany indray androany. Satria nihevitra aho fa ny olona toa anareo matoa manambany tena amin'ny olona toa anay dia fanalana azy fotsiny izany. Na dia fantatro ary nefa izany dia tsy nahasakana ahy tia anao satria tiako loatra ianao. Na i Manda aza anie efa nandrara ahy tsy hiaraka aminao e. Fa tsy nety nofefena ny fitiavako. Na dia efa reny koa ary ve ny toko sy fanehoam-pitiavana nasehoko anareo dia mbola misalasala ny amiko ihany nareo ry Diary a! Ka ny olona anie rehefa te hahazo izay ilainy dia mahay manambitamby sy mahay maneho fitiavana e! Ny olona mahantra toa anay itony mantsy mora araraotina e! Hum, ka olon-dratsy izany aho amin-dry a! Ny olona toa anareo dia betsaka ny toy izany, saingy tsy isany ianao. Izany angamba no nahatonga ny fitiavako tsy ho voafehiko fa avy dia nitoraka taminao. Any ka lasa tiako loatra ianao. Tiako mihoatra ny olombelona rehetra. Nataoko hampiahy ny onona an'ireny teny mamy sy toko maro nafafinao ny tanimboly nanirian'ny fitiavantsika ireny. Na dia nisalasalako sy tsy mba ninoako firy aza. Ah, fa aza misalasala intsony ankehitriny ry Diary a. Eh, tsy karazan'olona ohatr'ilay noheverin-dry aho. Eny e, eh, na mety ho izany ary dia niova satria babo, tena resim-pitiavana. Eh, tiako loatra ndry ry Diary a. Tena babon-dry hatramin'ny aty fanahiko mihitsy. Marina izany ka. Aza dia mampiomehy re a. Eh, imehezo indray moa ny bandy rehefa tena potika sy ravako. Dia izao ry Diary a. Ho entintsika eo anatrehan'Andriamanitra ny fifankatiavantsika ho tsofin'ny rano. Tiako loatra ndry e. Za tena babonao tanteraka Rija a. Tsy dia ilaina kay ny manonofy fa azo tonga dia atao ny manatanteraka. Mipetrapetraha fa hiantso an'i Dada aloha. Aa, aza avela irery eto aho ka. Aa, hiantso an'i Dada vetivety fotsiny ange aho e. Efa ity ho avy ity aho letsy a. Salama tompoko ô. Ah, izy ry Dada no le tovovavy niresahako taminao a. Diary no anarany dia izy akia no raiko a. Faly mahafantatra anao tompoko. Toraka izany koa anaka. Eh, mipetrapetraha ary aloha e, mahazoa seza. Misaotra tompoko. Ary atsaharo izany tompoko-tompoko lava izany e. Asesisesiny le rangahy ambany ka hatrany ambony mihitsy no mandinika ahy. Hitako Rija no nisisika hividy akanjo sy kiraro anaovako aty. Hay, hainy tsara ny fomban-drainy. Ah, efa maty ry dada ny ray aman-dreniny. Hum, ka nahoana no tsy izy no mamaly ahy f'elah e? Izy anie no nametrahako fanontaniana e. Izy koa ary ty toa variana dia variana ko he. Diary a! Resahan'i Dada ange ndry e! Azafady tompoko. Mbola nisy nanahirana kely ny saiko dia nitsopalotra kely tany ny eritreritro. Tena miala tsiny tompoko. Tsy misy tsiny anaka, aza mihafahafa e! Fa misy zavatra azonao sotroina sy raisina tsara ireo an! Dia hono aho anaka. Eny tompoko. Dia avy aiza izany ny ray aman-dreninao ka? Neny avy any Antsoromandidy. Fa na zary ne tsy mahatadidy hoe ohatran'ny ahoana ny any e. Satria mbola kely aho ny tany farany. Ka ahono hoa, tamana tsara eto izany ianao io? Ary ny rain-dry ka? Ah, samy avy any daholo na ny ray na ny reniny ka. Hatray. Fa nahoana hoa no elah foana mamaly e, nefa izy no anontaniako e. Ka. Manana ny vavany lety izy a. Sa mpisolovava azy koa elah io e. Ka mbola saro-kenatra kosa izy ry dada a. Sady vao voalohany ve no hahatongavany aty dia fanontaniana no atao totoafo azy e. Zohako tsara lty ny manontany sy manadihady an'izay ho vinantoko a. Rariny izany. Mba ho fotopototr'olona no vadin-janako fa tsy ho fatipatin'olona. Ka mbola hifanerasera foana nareo dia ho fantatrao ihany izany fa aoka aloha izay e. Aa, mandehana lty mandeha any ambadika any mihitsy ra raha tsy te handre fa aza mandreraka eo a. Ialahy vao zaza iray ranonorana io indray no hibaiko ahy eto. Aa, azafady akia. Toa vao tonga aty aminay ndry dia ny tsy fifanarahanay iny no hitan-dry ko. He, izay mianaka mantsy ohatr'izao foana e. Ohatran'ny zaza mifanarakaraka. Tsy maninona izany tompoko fa Na za sy ny zandriko koa ary ne miady foana ao an-trano e. Ka ianareo kosa anie tena zaza mifanaraka mihitsy e. Hein, dia hono hoa anaka. Eny tompoko. Dia inona izany no asa nataon'i dadanareo? Ny tiako tenenina, mety ho tena olona ambony sy nanana ny naha izy azy izy matoa ianao toy izao e. Namela lova tsara ho fitsinjovana anareo zanany sy. Dada a! Ohatray. Tonga indray le zalahy ty. Tsy fahalalam-pomba aloha ty ny mitsatsaingoka sy miditra amin'ny resak'olona raha tsy ampidirina. Mba nianatra ihany tony. Afaka mitohy ny resatsika anaka fa hevero tsy hoe ilay be loha ratsy io fa hum. Ny tena marina, tsy fantatro akory izay tena raiko. An? Tsy mba niara-nonina taminay hoa ny rainay e. Mety efa maty angamba. Dia ny reninareo irery izany no nitaiza sy namelona anareo? Eny tompoko. Nendrery no nikiry sy niado anay. Nahatonga anay ho toy izao. Fa inona ny diplaoma ananan-drenindry izany ka? Dia mbola mianatra sa efa miasa? Dia inona izany no nameloman'ny mamanareo anareo? Mety ho zanak'olona mahitahita izany izy matoa. Dada a! Aoka izay ka! Mangina hoa a! Ka aoka izay e! Averiko ihany fa mila manadihady sy mamantatra ny mombamomba an'izay ho vinantoko aho. Dia idiranao lalina hatramin'ny fidiram-bolan'olona izany a! Ie! Tsy tiako ho olom-paolo izany le ty no hiditra ato amin'ny fianakaviako, azonao izany? Eh, fa mihevitra ny tenanao olona ohatrin'inona loatra moa ianao io ka, an? Rehefa olombelona ry dada dia mitovy daholo a! Ah, tsy marina izany e! Ahoana no tsy hamarina an'izany e? Olona mitovy saranga sy firazanana amintsika no vadin-janako fa tsy toy izao olona tsy fanta-pototra rehetra izao. Na ny rainy aza izany tsy fantany akory. Ah, moramora ny vavanao ry dada a, moramora kely a! Izany le ty no marina. Niezaka ny nampianatra sy nanao izay nety rehetra tamin'lah. Efa olona manan-kaja sy tena ambony lah zao. Ka tsy izay vehivavy mihitsy no anambaniana tena sy ilatsahana ambany a! Tandremo a! Aa, andao andeha ry Diary, andao tsika andeha. Tsy avy niteny taminao aho. Aoka izay ry Diary a, aoka izay e. Tsy ho tia olona toa anay itony mihitsy ho an'ny fianakaviana manankarena sy miseho azy ho ambony toa anareo. Aoka izay ry Diary a, aoka izay e. Mino aho fa fantatrao tsara ny toetran-drainao. Efa fantatrao fa ireny no ataony. Eny e, fantatro fa misy toetra sady mpanambany olona izay Dada. Efa nanindry mandry ahy ihany koa fa mety tsy mankasitraka an-drisy fa ny tena tsy nampoiziko dia hoe tonga dia hanao ohatr'ireny eo imason-drisiko. Ah, tena mifona aky ry Diary a, tena Ka mifona e. inona nefa mbola nitondranao ahy tany raha izany e? Nahoana no dia nalainao fanahy an'i Nofy fa mety ho tanteraka ihany ny antsika indray androany? Efa fantatrao mialoha fa fijery hafahafa, ny teny maharary, fanambaniana no hitako any nefa dia nahoana no mbola terenao any? Sa tsy tia ahy ianao fa. Diary a! Ny entiko tany ndry noho ny fitiavako an-dry. Tsy maintsy entina hiseho sy hampahafantarina an-drafozany mantsy ny vinato vaviny. Fa tsy nankasitrahany. Anjarako ny mampifankafantatra anareo ry Diary a! Tsy voatery hanaiky izy ary tsy azoko terena ihany koa. Nefa anà ange ny safidy fa tsy azy e! Za no hampakatra an-dry fa tsy izy. Eo fa haiko ihany ny mandresy lahatra azy e! Aza manahy ndry. Ary raha tsy hanaiky hatramin'ny farany izy? Hum, tsy te hisososo toy ny vinany tsy mahare fosany amin'ny rainao any na ny fianakavianao intsony aho Rija ka. Diary a! Shh, aleo misaraka tsy misy maharatra toy ny tanana havia sy havanana isika toy izay. Fa inona ity tenenin-dry ry Diary a? No marina e! Satria tokana ihany no marina ao anatin'izao tantara izao. Ary tsy azo lavina. Tsy tia ahy ny rainao. Ary minoa ahy ianao fa mety efa misy tovovavy mitovy saranga aminareo araka ny eritreriny efa nomaniny ho anao any e. Hum, tsy izy no mandidy ny fitiavako ry Diary a! Ndry ny tiako ary vonona ny hiady ho an'ny fitiavantsika hatramin'ny farany aho n'ino kidonana iny ty Atra. Ary raha tsy maintsy hisafidy aminay miaraka ary ianao dia ahoana? Maninona? Ko raha tsy inona ko dia fara amin'izany ry Diary a! Raha tena tia an-janany izy dia tsy maintsy manaiky an-dry satria ndry ny safidiko. An! Ary raha hiteny koa izy hoe raha tena tia azy ianao dia tsy maintsy manaraka ny teniny? Hum, aleo faranana dia izao ny amintsika Rija a! Diary? Araho ny tenin-drainao satria marina ny teniny fa izy no naha toy izao anao. Nahitanao masoandro. Aleo kosa hiandry izay anjara sahaza ahy sy mifanentana amiko. Mitovy saranga aminay. Fa tsy tia anga ndry e. Nahoana no dada no manao ny ataony dia za no vonoan-dry ry Diary a. Fa mamono anao ahoana moa ahy e? Ah, tiako loatra ndry ry Diary a. Tsy afa-niaina mihitsy aho raha tsy misy an-dry. Indrindra hoe ilaozan-dry angamba dia asa izay hahazo ahy. Tiako tena tiako loatra ndry ry Diary a. N'inon'inona fitiavanao ahy dia aza miteniteny foana Rija a. Tsy afa-miaina raha tsy misy ny oronao ianao na rivotra iainanao fa tsy izaho. Fa aiza moa no misy ny rivotra iainako ka? Tsy eny amin'ny tontolo rehetra eny? Ary ndry ny tontoloko. N'inon'inona lazain-dry dia ndry ny fiainako ry Diary a. Fa voahelingelina ny tontolonao Rija a. Nolotoy ny hafa. Nolotoy ny rainao. Fa ho dioviko sy hosoriko tanteraka ny loto fa matoky ndry e. Nefa amin'ny fomba ahoana moa no ahafahako manadio sy manala izay loto nafafin'ny mpisompatra ao raha tsy avelan-dry ahy e? Diary e. Tia ve ndry e? Mbola miredareda ohatry ny akoho ve ny afom-pitiavan-dry sa vao niseranan'ny rivotra kely dia mitady ho faty ka? Rivotra hoy ianao? Ndeha atao hoe izay ary e. Minoa ahy ianao fa tsy hianoka amin'izay rivotra kely ny rainao fa vao voalohany iny. Ny manaraka dia ho rano mihitsy no afafiny eo. Dia ary, dia avelan-dry ve? Raha tena tia an-dry dia andao hiady e. Andao hiady ho an'ny fitiavantsika satria ny fitiavana no lehibe indrindra. Aza faizina amin'izay hadalany ndraiky aho ry Diary a. Eh, tena miangavy moa e. Rija. Miangavy akia. Mino ahy ianao fa mbola miredareda lavitra noho ny anao ny ahy. Saingy tiako sy satriko raha tonga dia vonoina satria... Ah, ah, aza manao an'izany moa e. Ah, zao ry Diary a. Hiresaka amin'i Dada. Hiezaka ny handresy lahatra azy. Fa na hanaiky izy na tsia, Tsy hisaraka amin'ilay izany aho. Ao. Ao fafako ny ranomason-dry. Mbola eto akia. Ary ho eto foana fa aza manahy. Rija. Hmm? Tiako ny ianao e. Tena tiako, tena tiako. Saingy toa kivy aho. Vao mitia ve aho dia sendra onja mahery sahady. Mitovy tsika e. Saingy izaho tsy kivy raha mbola eo ndry vonona hisedra ny onja miaraka amiko. Diary a. Andao hifampitantana ary tsy ho sarahana mihitsy ny tanana na tahaky ny inona na mety ho inona ny setrasetran'ny onja sy ny hamafiny. Tsy havelantsika hampisaraka antsika izany fa na miara-tafita na miara-rendrika. Rija, feno mafy ao an-tratranao hampitony izany hotakotapoko izany. Zao ihany Rija a, tsy manaiky an'iny izany aho, ary tsy mahazo manambady an'iny ny zanako, mazava? Dada, aza mba manao an'io moa e, mila ny tso-dranonao re aho e. He, miala tsiny lesy fa tsy afaky ny hanome tso-drano an'lah amin'ity indray mitoraka ity a. Ary tsy vitan'ny hoe tsy hitso-drano fotsiny aho an, fa tsy hanaiky hatramin'ny farany mihitsy aho. Ry dada. Hanao izay fomba rehetra hanasaraka an'lah amin'ireny olona tsy manjary ireny aho, izay ihany. Hay. Dia miala tsiny aho ry dada malala fa na mahazo tso-drano aho na tsia, tsy maintsy hampakatra azy. Hein! Dia ho sahan'lah ny handika ny teniko? Hanohatra harain'lah nahitany lamasoandro? Hum? Fa na dia nahitako masoandro aza ianao, nitaiza sy nikolo ahy mba hahatongavako ohatr'izao, Tsy manome anao fahefana handidy izay olona ho tiaviko izany ange ry dada e! Tsy fandidiana izany e, tsy fandidiana izany fa fitsinjovana sy fitiavana Rija a! Lany angaha ity ny olona no boka no ampandihizina? Lany angaha ny tovovavin'i Gasikara no olona toy ireny no iantoroahana an? Na ohatry ny ahoana na ohatry ny ahoana, olombelona iny ry dada a! Ary miangavy anao aho, aoka tsy hanaratsy ny vadiko eto imasoko intsony fa tiako iny. Tohina ny aty raha marary ny efero. Vadiko? Eny hoa! Hein! Fa efa nangataka an'iny tany angaha tsika no toa tsy miahotra kely koa ity ialahy hoe vadiko aho, vadiko aho, hein? Ka ataontsika tsy ho ela izay ka! Efa nanapaka daty izay. Ol ty e! Daty inona, hein? Tonga dia atambatra ny fisehoana sy ny vodiondry. Tena adala ilay zalahy ty. Ie, adalam-pitiavana azy aho. Ary na hanaiky ianao na tsia, tsy maintsy ataonay io ry dada. Dia tena tapa-kevitra izany lah ny hanambady an'iny, hein? Eny hoa! Eny, ary tsy mila ny fanapahan-kevitrao fa ny tso-drano no ilaiko dia izay. Sss! Tsy misy tso-drano omena zaza mpaniratsira sy tsy mpankatò ray aman-dreny izany le aty a! Tsy misy! Hay, misaotra ary e. Ny an'Andriamanitra koa nge no tena zava-dehibe e. Efa niezaky nifampiresaka sy nametraka anao tamin'ny toerany indray aho fa ianao no sarotra hajaina ka dia miala tsiny ary dada, miala tsiny aminao aho. Nametraka sy nihevitra ho ray ialahy hatramin'izay ko tsy mba arahan'lah akory ny teniko fa dia mokon-dohan'lah ihany no ataon'lah ka! An! Fijoroana amin'ny hevitra sy fiadiana ho amin'ny fitiavana ve dia midika ho mokon-doro dada? Fa angaha moa hoe raha lehibe ianao dia voatery hanana ny marina foana ka? Dia tsy maintsy hoe izay tianao foana no atao an? Tsy mpanaja ray aman-dreny la Rija, zay fotsiny. Te ho tompoko sy mpandidy amin'izay rehetra ataoko ianao ry dada a! Izany no izy e! Tadiavinao ohatry ny zavatra anananao aho, izay tianao atao aminy. Za anefa tsy iray amin'ireny fa olombelona manana ny safidiko aho. Ka zay fandraisan'la azy fa ny voninahitro sy ny fianakaviako le ty tsy aetroko amin'ny olona toy ireny mihitsy aho, zay ihany ny ahy fantatro. Ka tsy ny anao ny etsy fa ny ahy e! Ary averiko ihany a! Aza manandrana manakana fanindroany intsony fa tsy io voasakanao ny fanapahan-kevitra. Hein ka misafidiana ary aminay e, misafidiana ary. Maninona? Maninona? Na ialahy manambady azy an, dia afoizo tanteraka izaho sy ny fianakaviana rehetra, ary izay zavatra azon'lah taty amiko an, ny toeran'lah ao amin'ny orinasa, izany hoe ny asan'lah, ny trano sy ny fiara sy. Tsia, dia ho sahanao ve izany ry dada an? Raha sahy handika ny teniko ialahy, tsarovy anefa fa na fia aza lty ny amalona ny lela tsy atao jono an. Tsy mino aho hoe ianao raiko no hiteny ohatr'izany. Tena tsy mino aho e. Namelona sy nampianatra ahy ianao. Nikolo ahy mba ohatr'izao. Dia ianao no hibaiko ny fiainako avy eo? Heverinao fa ohatry ny biby fiompy aho izany? Karakaraina tsara mba hakana tombontsoa ho anao manokana dia. He, tadidio Rija a! Tombontsoa iombonana izany. Ary tsy nihevitra an'izany aho fa mba te hahatonga saina an'lah fotsiny hoe sao dia tsy rariny kosa raha izaho rain'lah niteraka sy nitaiza an'lah hatry ny fony fahakely, niara-niaina tamin'lah hatrizay no atakalon'lah tovovavy vao hitan'lah omaly an! Fa na iza na iza ilay tovovavy dia tsy maintsy handao anao ihany aho e! Ho any amin'izay ho tokantranoko koa ohatry ny nataonao sy neny. Hum. Lah tokako ialahy. Tadidio izay. Ary ho an'lah ny niariako an'izao rehetra rehetra izao. Ka ato ihany lah sy izay fianakavian'lah no honina. Tsy tiako hiala eto anatrehako lty zanako fa hiara honina ato isika, trano lehibe tiako. Afaka mipetraka aty nge zay rehefa vita ny raharaha rehetra sady. Fa tsy iny kosa aloha ny hipetraka ato an! Tsy iny an! Tsy izay olona sahirana rehetra izao akory dia hanao tifi-danitra hisosososo sy. Aa miala tsiny kosa ary dada, tena miala tsiny aminao aho a! Rija! Hein! Hatramin'izay dia ianao foana no mandray fanapahan-kevitra eo amin'ny toerako rehetra mihitsy. Eny fa na ny fianarana nataoko ary dia ny safidinao fa nampandeferiko ny ahy. Fa fotoana kosa angamba izao mba hijoroako amin'ny hevitra sy ny safidiko satria tsy tompon'ny foko ianao e! Aza manahy nareo fa hitady asa faran'izay haingana aho e. Mbola manana tahiry kely koa any amin'ny banky fa tsy tiako hokotihana. Ampiana kely mantsy sisa le any dia ampijerentsika trano. Fa tsy mampaninona an'i Valy ve aloha no mipetraka ato amin'ity trano ity e? Otry, fa nahoana moa no hoe hanahirana amin'izany ka hein? Ka reny kosa ve ny hatsaran'ny trano sy ny fiadanana any aminareo nefa ny aty aminay. Ny aty aminareo no tena mahafinaritra satria ato no monina ilay tokana nomeko ny fitiavako e. Tena tiako ndry ry Diary a. Tiako mihoatra ny tenako, mihoatra an'izao tontolo izao mihitsy e. Za koa tena tia anao. Tsapako izao fa tena fitiavana tokoa ny anao. Adala ahy ny ahiahinao hatramin'izay. Eny e, fa na izany aza, tokony hiresaka sy hifandamina amin'ny rainao ihany ianao e. Tsy mety mantsy izany tokantrano maso miorina eo ambonin'ny alahelon'ny hafa izany. Sady tsika gasy koa ny nanaiky foana fa ny tso-drano zava-mahery, sady indrindra rainao ange iny e. Eny e, marina ange izany Valy e. Nefa fantatro tsara ny raiko. Ny azy rehefa izay dia izay. Tsy hoe vokatry ny tsy fitiavana na faniratsirana fotsiny no nahatonga azy tsy hitso-drano ange e. Fa ny an'Andriamanitra hoa no tena zava-dehibe indrindra. Ary izy no mahita fa tsy misy tsininy ange ao anatin'izao tantara izao e. Fa hono aloha e. Fa nga tsy misy havana afaka mba hoe apetrano ingahy aloha mandrapa? Ohatran'ny somary manahirana ihany mantsy satria nareo mbola tsy vita fomba nefa miara-monina sahady. Za aloha tonga dia mahitsy be koa miteny hoe na toy izao ara ny toerana misy anay a, dia mba hajao ihany e. Ekeko hoe tena tia ianao nefa. Manda. Aa, avelao izy hiteny fa marina daholo ange izany teniny izany e. Sady zony amin'ny maha anadahiny an-dry izany. Fa ny tena marina ry Manda, tsy manan-kaleha aho. Tsy te ho any amin'ny fianakaviako aho satria mitovy toe-tsaina amin'i Dada avokoa ny fianakavianay. Fa raha mahita trano azoko hofaina ianao, tsy maninona ange izany e! Tsika ary ve vao hiary dia hanova trano sahady ianao? Sady tapa-bolana anie sisa ry Manda e! Izy mbola tsy miasa. Ampasio kely aty indray farana amin'ny bandy rehefa afa-po elah. Aoka aloha mba tena sintomako kely farany e. Ary fangaly ty efa tena mipetraka ao amin'ny lisany ny sipan'i Diarina? Aha, efa hivady ry ty ry zareo a. Sady avy aloha za aloha any fa aona ny karama hariva e? De tena tia an'i Diary marina zany ny bandy iny? Fa mbola tian'ny anabaviko foana angaha ialahy hatramin'izao e, hein? Tsy mety lefy le ty fitiavako azy e. Saingy tsy mba hitany ahy e. Nanjohy sy nanaraka azy teny foana fa za anie efa namboraka ny fitiavana taminy fa tsy noraharahiany e! Reny tokoa ve moa ny bandy takany de ataony inona moa ay e? Fitiavana tsy raikitra lty aza atao maharatsy fihevanana a! Tsofy rano izy fa efa tsy anjaran'lah. Fa tena marina ve lty fa rehefa mahantra sy ratsy de tsy mba afaka hahazo anjara tsara zany e? Samy manana ny anjara nomen'Andriamanitra ho azy lety fa tsy misy an'izany a! Jerevo zao Diary sy iny bandy iny. Eny e, ka zay indrindra ange e! Iny bandy iny bikàna sady manana endrika, indrindra fa manan-karena, dia afaka mahazo an'izay tiany toa an'i Diary. Fa ny tena tokoa moa izao ko, na hita sy nifanerasera tamin'ny firy taona talohan'iny ary tsy mba nampitempo ny fony na dia kely akory aza. Ees! Aza arahana alahelo le ty ny anabaviko fa mbola lavitra ny lalany a! Tsy anjara ho any ianareo. Hum, za nga moa lesy manaraka alahelo fa mba miteny fotsiny e. Ary ndao hiala e. Fa nga mbola be dia be ny lamba sasan-dry ao ka? Efa kely sisa ka. Ay, ka aleo aloha hitatitra an'ireto rano maloto ireto aoriana e. Be olona be loatra ny paompy dia nalahatra fotsiny ihany aloha ny bidon kely. Andraso ary dia alaintsika miaraka avy eo e. Aleo aloha aho hiditra kaina kely. Ee, aleo ary aloha hanary an'ireto e. Tena. Na ety ho ety mihitsy ny toerana nolazain'ny olona fa aiza ho aiza ety ary izy no mipetraka e? Hatray, hum, mahadikidiky koa ny mandeha aty izany ka. Shh, dia tamana ety ve le zanako? Ary ohatry mitovitovy aminy anie izy tovolahy izy izany e, nefa dia dia ho izy ve io? Ah, aleo atonina akaiky ka. Rija, Rija. Ah, eh, da, dada. Andriamanitro, zao ve sisa ny niafaran-janako? Rija, fa dia inona loatra no nataon'iny tovovavy iny an-janako no dia. Notiaviny fotsiny ary dada dia izay ah. Fa inona aloha no ataonao aty ha? Mhm. Ento hijery ny trano onenan'ny lahy aloha ka. Ah, hanao inona ka? Hanakorotana sa. Rija, Rija, amin'ny maha ray no anton-diako aty fa tsy amin'ny maha olona te handidy sy hanapaka araka ny fihevitr'ialahy intsony e. Ah, ah, ndao ary e. Mampalahelo andray mijery an-dry Jary Diary a. Tena tsapako izao fa tia an-dry loatra izy fa diso ny fiheverako azy taloha. Na za koa ary ko. Sambatra be aho manana azy ry Manda a. Za koa aloha sambatra rehefa sambatra ny anabaviko e. Io ny vomanganareo e. Ody e! Ao, mandrosoa ry dada, mandrosoa. Rija, fa... Ary fa angaha miara-mipetraka mihitsy angaha nareo reto ka? Miara-mipetraka mihitsy ve ato? Eny ry dada, izy no mandana tany Diary. Eh, Diary moa efa fantatrao. Izy ry valiny raiko a. Faly mafa- faly mahalala anao tompoko. Torak'izany ka. Ka tsy tokony hipetraka aty mihitsy ialahy Rija fa fanaovana tsinontsinona mihitsy izao a. Dada, hoy ianao hoe. Tonga indray ialahy raha hanapaka ny teniko a. Na toy izao kosa ve ity ny toerana misy an'ilay olona mba hajao ihany a. Tonga ialahy dia milafidafika fotsiny nefa tsinontsinona vita. Oviana ilay daty notapahanareo hanaovana ny fisehoana sy vodiondrika? Oviana? Dada. Faly be ary Diary a. Nilamina ihany izay sy Dada. Ho azoko ihany koa ilay voninkazo tsara indrindra iriko handravaka ny tokantranoko. Tena mihoatra lavitra ny anao ny hafaliako rahavako. Izany e? Afaka mitia anao tsy amin'ahiahy amin'izay aho izany. Otry, fa inona no nampiahiahy an-dry ka? Ka hoe noho ny fitiavako anao ihany no nanasaraka anao tamin-drainao? Hay ve, ka esory amin'izay ary ny ahiahy fa tsy za irery no tia an-dry aho fa ny raiko koa no tia an-dry noho ny fitiavany ahy. Aa, ary tsy tiako intsony izany resaka raikiraiko izany ka. Efa rain-dry ny manomboka izao. Tsy mino ny saiko hoe nanaiky ahy ihany ny rainao. Na izaho koa ary ange e. Fa, fa raha porofo fitiavany an-janany izany e. Araka ireny teniny tamin-dry ireny. Aa, aza mihafahafa e, ataovy ohatran'ny rain-dry izay tsy mba nananan-dry izy. Raha tsy hoe dada. Hatramin'izay nahatsiarovako saina tena mbola tsy miantso olona hoe dada izany ny vavako. Fa niteny tamin-dry aho hoe hameno ny banga rehetra eo amin'ny fiainan-dry, dia nameno ny toerany indray izany dadako. Dadantsika manko e, dada ikambanana. Rija, Misaotra indrindra. Inona ary ity misoabady tanora ity e? Andray, hay ve ato nareo e? Andeha mihitsy izay fa mbola naka zavatra kely adino e. Manahoana Dada? Salama tsara retsy a. Tiako midadadada fahatany. Eh, mipetraha dia mitonila ity fa inona ary ity taitaitra ity a? Vao vodiondry sy soratra fotsiny anie io e. Eny e, fa hanambady aho ry dada. Faly be aho. Eo ange ny tananao a. Henoinao ange ny fidoboky ny foko. Tsy andriko izay hahatongavan'ny rahampitso e. Zao Rija a, fa na vita aza ny rahampitso an. Tsy mody aty iny tovovavy iny raha tsy vita ny mariazy an! Eny re e! Ary na ny anadahiny koa aza ange tsy hanaiky an'izany e! Sady tsy nieritreritra an'izany izay ka! Fa mety ve aloha ity kiraroko ity e? Zay indray le zalahy ty. Sa le marron no anaovako? Io mainty io letsy no mety ah. Ary kravaty sa ny hoe no mety ka? Fa inona anefa no vidian'lah tany e? Ah ka samy novidiako daholo tamin'le nividy an'le costard-ko. Ny loko mifanaraka ka. Fa mba mora hividianana an'izay mety re e. Tss, de jejo lahy mihitsy anie ty zanako ty e, marina. Ohatray. Fa angaha mbola tsy matory ndry e? Hum? Tsy mety mahita tory aho letsy a. Toa ela be koa vao tonga ilay rahampitso ka. Ka tsy ho avy mihitsy io raha tsy matory ndry nge e. Satria mandalo aloha ny alina vao tonga ny maraina. Ary toa mbola tsy vita marina ange izany volon-dry izany e! Sa kosa tsy anao? Andro volamena ho anay roa io ve dia tsy mba hikarakara vatana sy endrika kosa e? Eny e, marina aloha izany e! Za aloha tena maka an-dry mihitsy e! Faly aho akia. Ary mitsodrano an-dry mba ho faly sy ho sambatra indrindra any amin'ny fiainan-tokantranon-dry any. Raha misy manahirana dia eto foana ity anadahin-dry Mandra fa aza misalasala e! Tena tiako ange ndry e! Eny e, fa na izany ary moa na lehibe toy inona aza ny fitiavako an-dry, tsy afaka ny hitazona an-dry mandrakizay aho satria na izaho koa ara mbola handeha. Manda, tsy tadidiko raha efa niteny tamin'lah aho hoe elah no anadahy tsara sy mendrika indrindra, fa izany no marina. Sady elah koa no anadahy mendrika ho tiavina indrindra. Misaotra aloha amin'ilay toraka voninkazo e. Eh, tsy ho fihiniko izany anadahy malalako izany. Tiako loatra koa ne elah e. Ary aza manahy fa na dia efa lasa manambady any aza aho dia tsy hamela an'lah ho irery izany. Efa niteny koa Rija fa hitadiavany hevitra sy hanome toerana tsaratsara ho an'lah ao amin'ny orinasan-dry zareo izy. Humm, sao dia hampisy olana eo amin'ny tokantranondry izany ry Diary fa aleo amin'izao ihany ka. Tsy mampisy olana izany fa elah anie hiasa fa tsy hoe hangataka akory e. Fa avadiko aloha ny tafy e. Hoe? Oviana hoa ndry no handeha ho any amin'ny mpanao volo raha hoe hanao an'izany any? Rahampitso marainako. Maraina amin'ny firy ry Diary e? Amin'ny fito anie ny fotoana nolazainareo fa hahatongavan'ny olona avy any amin-dry zareo e! Mandeha vao maraina aho lesy f'efa niantso ny mpanao volo falehako a. Amin'ny 5 ora sasany aho no nasainy tonga. Humm! Vao maraina loatra ange izany ry Diary e! Fa naninona anefa izao raha hoe natao androany hariva ka? Ka hafa ihany anie ilay izy vao vita iny e! Sady mandray olona hono izy amin'ny 6 sy sasany dia tsy vitany ny ahy raha tsy amin'izay. Andro ririnina ange izao e! Sady mbola maizina no mamanala amin'izany ora izany. Izany hoe amin'ny 5 eo izany ry no hiala eto. Tsy maninona re izany e! Amin'izay koa ange mba mivoaka tsara avy natao ny voloko e! Amin'izay tsara be izy no tonga ilay malalako dia ho hitany tsara fa tsara lavitra noho izay nahitany ahy rehefa mba mikarakara volo sy tarehy. Eh, ndry nefa tsara foana na tsy manao an'izany aza. Ndry no anabavy tsara indrindra. Misaotra amin'ilay toraka voninkazo. Hum, tsy misy fisaorana fa fohaza aho rehefa handeha ndry e. Ateriko any amin'ny mpanao volo ndry fa tsy avelako handeha irery vao mangiran-dratsy izany. Ho fohaziko mihitsy elah fa aza manahy ka! Fa ho fohaziko andamin-trano haingana fa tsy hanatitra ahy izany mihitsy. Maninona? Hanatitra an-dry aloha dia avy eo alamiko haingana izany fa. Fa sao dia heverin'lah fa manam-potoana firy ary tsika? Sady iza koa no haninona ahy aty amin'ny tanànantsika aty e? Sady mbola mipasoka koa nelah fa tsy maina ny patalohan'lah le za mipasoka teo e. Izany ve ry Diary? Eny hoa. Hum. Ary andao re aloha hatory fa rahampitso ito eo ihany izany e. Efa amin'ny 11 alina sahady ange izao e. Ka zay ne hoa no teneniko an'lah hoe mandeha be ny lera e. Mila mahay mandrindra ny fotoana tsika rahampitso fa sao tara ny any amin'ny firaisana eo. Ohatry ny misy manaraka anie azy izany e. Ah, aleo hafainganina ny dia. Fa tsy lavitra ihany koa. Oay, ary izy io manaloka eo anoloako io. Tena olona io. Aleo rangahy miverina dia miantso an'i Manda. Mandeha lavitra loatra koa angamba ny saiko fa... Valo! Za ihany re ty finina ary ty tataitra ity e. Manaitra ianao ko. Fa ho aiza amin'ity andro vao maraina ity ianao? Andeha atao hoe niaingan'ny fanainga lavitra mba hiara-mitsoka rivotra amin'ny vao maraina aminao e. Aza manahy ny any ry anona a. Ary ndry aloha mba ho aiza e? Andeha hanao zavatra vetivety etsy aho. Hay moa androany marina ny raharaha ndry e! Saika hadinoko. Ah, laingako izany e. Daty hanan-daza amin'ny fiainan'olon-tiako ve dia ho hadinoko e? Aa, ary esory loha ny tanana na izany aza ka. Tsy mifampitantana koa ve dia maninona e? Sady tsy hitan'i lery mihitsy ange izay ataontsika f'inona ary ity e? Ao ianao fa tsy. Dry, fa nahoana kosa no dia manilika e? Miseho miavonavona toy ny inona itony nefa tsy ampafirin'izay tsara akory. Samy mbola teto ihany nefa mitady hiseho hanambony tena rehefa hanazaka an'iny sarim-bazaha iny. Fa nga moa raha tsy nanaiky anao aho dia lazainao fa miseho milay e? Tsy azonao terena ity anao aho ary aza. Ka sao dia tokony asiana fanaovam-beloma kely ary aloha sao. Mbay! Kay le ty. Tena tsy mba misy fitiavana ahy mihitsy izany ao anatinao na dia kely akory aza. Tsy mba misy fiantraikany tao am-ponao mihitsy ve ny fitalahoako sy fiangaviako ny fitiavako anao nandritra izay fotoana ela izay? Fano a! Tia anao aho fa toy ny fitiavako an'i Manda fa tsy araka ilay tianao. Tsy anjaranao aho ho'a. Mahita tsara lavitra noho izaho ianao. Minoa ahy. Miala tsiny ary ako. Ha? Fa inona no tokony hialanao tsiny? Rehefa te hambabo fon'olona ianao ry Fano amin'ny manaraka dia aza atao ny toy izao anaovanao ahy izao. Mba ento mora fa aza tonga dia mivatravatra fa mahatahotra ny sipa dia mitsoaka. Dia izany no tsy itiavan-dry a! Ao ary fa hiova ahy e! Fano a! Soso-kevitra ny ahy. Ary tiako ianao hiova fa tsy ho hafa ho an'ilay manaraka. Tsy anjara ho ahy ny antsika fa adinoy ihany. Miala tsiny ary hoa fa. Fa inona foana no elan'lah tsiny amiko e? Tsy safidin'lah anie ny. Rehefa tsy ho ahy ianao a, dia tsy ho an'ny hafa koa. Ah! Toa ela loatra ry dada. Dia mahagagako. Fa ahoana ary tsika no mbola tsy misy mampandroso ihany hatramin'izao? Nefa tsika tsy afaka mandroso raha tsy ampandrosoana. Ka zay nge hoa. Miandrasa fa inona ary ty e? Tsika koa taraiky ny fitohanan'ny fiarako. Efa mivalo mahery koa nely ty zao e. Ssss. Ary hono ary dada? Sao dia mba sorena ary zareo hoe tsy marim-potoana tsika e? Tsy hahatratra an'ilay any amin'ny firaisana anie raha izao no mitohy e, marina e? Tena izany tokoa. Fa inona marina ary no mbola tsy ampandrosoiny antsika e? Hum. Aleo ary dada hanantona eny mihitsy dia hanontany mihitsy ka. Mandehana marina le tsika. Olona ohatran'izao ve le tsika dia olona tsy dia manao ahoana indray no hanatsatokato ny firy eto kosa? Ssss. Tonga indray ianao fa hamoaka ny. Aa, azafady letsy fa vao teniko sy nahy iny a. Tsy rariny loatra kosa lesy ko. Vetivety ary ah. Eny letsy e. Ireo olona mifamoivoy eo an-tokotany ireo no no anontaniako. Salama e! Fa mbola misy manahirana angaha tompoko no dia tazanim-potsiny ireto vahiny tonga handom-baravarana aty aminareo e? Efa ela ihany mantsy izay no tonga teoko. Hum, lasa fotsiny izy marina. Fa tsy nety angamba ny fiteniko teo. Ah, aleo rangahy hidirako ao ah. Sady ohatran'ny mahare feon'olona mitomany aho ange e. Fa ahoana ry ty e? Fa misy inona hono no toa avelany hidorororo eto fotsiny tsika? Ah, tsy haiko e. Fa aleo hitsirika kely vetivety aho. Andraso eo fa aleo aho hiditra any e. Tsy rariny e. Fa Fa tsy rariny. Misy inona ny tolona manjombonjombona be sy toa ohatry ny bongo maso no hitako. Manda! Manda! Fa, fa, fa misy inona e? Manda! Ny anabaviko. Rija. Ny anabaviko. Fa, fa iza e? Diary, Diary, fa nahoana izy mitsotra eo ambony latabatra eo e? Fa nahoana? Manda! Ah, mino kosa aloha fa ah, aza manao sangy ratsy ohatr'izao e. Aza manao sangy ratsy, ha? Oromanta? Satriko tokoa ho sangy izao. Ma, maty izy Rija. Ah, tsia, tsy marina izany e. Vao alina ange izay mifampiantso e. Salama tsara ny vadiko ka nahoana no... Ah, tsy marina izany e. Aza manao sangy ratsy fa tena tsisy marina izany e. Ka henoy ary aloha e. Fa ahoana mihitsy e? Eh, henoy aloha. Vao maraina teo koa izay tany niresaka. Ary nivantana fa tsy mba an-telefaonina. Salama tsara tsy narofy izy niala teo. Makery fa hoe handeha hanao volo mba ho tsaratsara hitsena an'ilay fofombadiny. Indrisy anefa. Fa ahoana ry Manta? Ora iray taoriana nivoahany dia nisy niantso teo fa. Ah, tsy marina izany. Tsy marina izany e. Tsy marina. Diary a. Diary, mifohaza teo e. Mifohaza teo malalako e. Tsia. Fifaliana nantenaina kanjo tsy fahoriana ny hita. I Diary feno fifaliana hitsiky miaraka amin'ny endriny kanto rehefa vita ny fangatahana no nantenaiko hita. Olona salama vatana sady miran'endrika no nantenaiko ho nampakarina. Hanaovany mandritra ny raharahanay no nividianana an'iny akanjo fotsy tsara dia tsara iny fa tsy hoe hanaovany mandritra ny fahafatesana. Rija, lehilahy no tena fa aoka izay anako. Aoka izay. Ny fiainako tontolo sy ny fifaliako ry dada no lasa niaraka tamin'i Diary. Mafy izao, tena mafy. Tonga hangataka an'i Diary akanjo. Ohatry ny hoe tonga hanotrona ny vata-mangatsiakany. Taitra be nge ry dada ny foko nahita azy nitsotra be teo ambony latabatra teo e. Tsapako izany anaka. Miaraka amin'ilay akanjo novidianay hanaovany. Noheveriko fa hoe misangy ratsy ry zareo kay iny andro iny ny ratsy. Ary ho ratsy avokoa ny andro sisa rehetra aty aoriana mandra-pahafatiko. Tsy mety izany anaka. Aza miteniteny foana ianao Rija. Za rainao anie mbola eto. Eny e, fantatro tsara izany ry dada. Aoka izay moa e. Ary tena tiako ianao amin'ny maha-raika anao saingy i Diary no tena fitiavako. Izy no fahasambarako ka inona intsony moa no tokony hanohizana iainana raha tsy hisy fahasambarana e? Rija, Rija, tena tian'lah loatra izany iny tovovavy iny e. Ah, mbola heverinao inona ihany a? Efa nampifanditra antsika ka nialako tao an-tokantrano ange ny fitiavako azy e. Izay olona namono an'i Diary dia namono ny fitiavako sy le afom-pahasambarako tsy hirehitra mandrakizay intsony. Ary hovidiany lafo izao nangalany ny silam-panahiko izao. Ary rehefa tsy hanadihady hanao ny asany tsara ny polisy dia izaho no hitady azy. Rija, avelao aloha izany ho any e. Ah, tsy avelako ho vita mora izany ry Dada. Ary tsy hitaredretra fa hokatsahako tahaka ny mikatsaka volamena izay tsy mahataho-tody ny seho nandidy alohan'Andriamanitra ka naka sahady ny ambadiko. Raha mbola mihiratra koa ny masoko ka mbola mitepo ny foko. Tsy misy na dia iray segondra monja aza tsy isainako fa misy mpamono olona tokony handray ny valin'asany any. Ary na dia tsy manan-kery iainana intsony ary aho, ny raha ambadiko nalatsaka dia mitaraina mba hamaliako faty. Tsy hampandry ny saiko mandrakizay. Velona mba hamaly faty ambadiko aho sisa. Dia izao moa izany sisa ny fiainako. Irery tanteraka ny lozan'ilay anabaviko. Tsy hampiditsy angamba izany toeram-piasan'i Rija nolazainy ahy izany ka. Ah, andraso aloha e! Fa tsy hifany ve itsy anaty quat-quatre itsy e? Tena izy io. Ary inona moa no tokony hifampiresahany amin'i Dadan-dRija ka? Hum, tena hafahafa izao. Aleo mody hiankina amin'itsy fiara eo akaikiny itsy dia ho henoiko izay resany eo. Mahagaga ihany mantsy hoe inona ny ifandraisan'i Dada Rija amin'ny olona toa an'i Fano. Ny nidiran-janany lalina taminay aza mantsy fantatro fa tsy fidiny ho azy. Iny no volan'lah dia aza mifanatokatona intsony fa manahirana letsy a! Adinoy a! Ary ataovy toy ny olona tsy mifankahalala tsika na mifanena eny an-dalana aza, azon'lah ve izany e? Ohatry ny hoe mora izany aminao a! Hein! Fa nahoana ka? Efa iny ny volan'lah dia aza mifanahirana ka! Izay ihany! Mandreraka raha misy mahita a! Hein! Farany ho gaga ny olona hoe inona no tokony hifampiresahantsika eto? Indrindra ialahy aty ampiasako aty ialahy no mandeha. Tch! Ka rehefa tojo olana ve aho tsy hitady anao ihany e? F'izaho angaha no mpamaha olan'lah ka! Ary mivoaha ny fiarako amin'izay fa mandoto ny ato fotsiny letsy haingana lah! Mbola ny fiaranao aloha izao no nolotoko ramose fa raha tsy mahay mifanaraka amiko ianao dia ny anaranao sy ny hazo amam-boninahitra ao no voalotoko a! Tsy azoko! Fa inona no tian'lah atao indray e? An? Mitady hivadika amiko ve ialahy sa. Hum. Tsy hivadika aminao aho raha mifanaraka tsika ka manao an'izay tiako rehetra sy angatahako aminao ianao e! Hein, inona e? Voalohany indrindra amin'izany an, dia atsaharo hatreo ny fanambanianao anay fa tsy reveko. Hum. Ok aloha hazava a! Tsy mbola misy tokony hifanarahana fa. Hum. Tsy ianao no mametraka sy mametra n'inon'inona eto fa za. Mpiara-miasa tsika izao, na tianao na tsy tianao. Andriamanitra ô! He! Izay no olana rehefa te hifanaraka amin'ny olona toa anay ramose a! Mety ho tsara ny fiara-miasantsika. Aleo hiala teto fa sao te hitan-dry zareo eto ka. Allô? Hahita anao koa? Aa, tsy diso ianao fa bandy eny an-tanàna tokoa io e! Fa nahoana lty no tsy miditra fa mitsatsirika eo am-baravarana eo fotsiny e? Ela ela lesy tsika sy elah zany tsy nifankahita. Hum. Elah moa mbola sarina nisaona ny anabavin'lah dia tsy tiako helingelenina e. Ohatray. Fa andeha nga elah no toa mampirin'entana? Hum. Hifindra ny tranonah lesy e. Ha? Hifindra? Hum. Fa nahoana lty ry Fano a? Ka ohatry ny mba nahita kandra milailay lesy ny bandy e. Hum. Dia aleo lesy mba hivoatra kely fa tsy hijery trano milailay any amin'ny ville any aho lesy e. Tsara kosa lesy zany e. Iza lty mba nahitan'lah zany hein? De manao inona de aiza ry rampiasan'lah de. Be fanontaniana loatra koa elah zany. Ka sao de mba afaka mampiditra koa aloha elah hein? Mba bandy akama ihany ve lesy de tsy ho avotana? Ka tsy mampiditra mpiasa tsony zay e! Ary hum mikisana elah aloha hibatako an'ireto ka. Orfano a! Fa asa manao inona lesy no hitan'lah hein? Fa inona kay no tokony hidiran'lah amin'izany e? Atsaharo ny fanontanian'lah fa mandreraka ka. Ka mba te hahalala aho lesy a! Sao dia tokony mba kôzin'lah ihany aloha izany deban'lisany izany sao mba raisina ihany ny bandiko. Efa hoe tsy mandray tsony e! Mandany lah miala fa miteny foana mankarary an-dozy. Tsy azoko mihitsy koa ny hoe inona no mampiakatrakatra an'lah eo hein! Iza moa no mahita raha mba hoe handray ahy ny Andriamatoa Naivoko hein? Amin'ny maha. Maninona? Tsy any aminy moa ialahy no hiasa? Sa diso aho? Ny mahagaga anefa dia mankahala sy tia mifandraindray amin'ny olona toa antsika le rangahy iny. Fa nareo kosa toa mahay mifanaraka ery. Humm aza mirediredy lesy fa tsy misy tokony hifanarahako amin'iny e. Na dia toy izao koa ary izay izy tsy mba misolelaka amin'ny olona toy ireny e, bandy manan-kambony ety. Ka iza moa no mahita raha hoe rehefa hamono fahavalo iraisana dia mahay mifanaraka ko. An? Tsory hoe ny karamain-dRanaivo hamono ny anabaviko elah azony lah ve zany e? Aza miteniteny foana lty a! Hitako ange lisany e! An! Ary mbola nihaino ny resak'i lisany koa ny ahy. Vola vidin-dran'ny anabaviko no antenain'lah hivoarana an! Inona elah le bandy mpamadika ity a! Dia mba mandry ve lty ny sain'lah an? Inona an? Dia mbola handà ihany! Ie, novonoiko mihitsy lty e! Tena sahan'lah? Za no karamain'le rangahy iny. Ary mbola nanaovako an'izay sitrapoko tiako atao aminy aloha talohan'ny nanaperako tanteraka ny ainy. Mino aho fa azo lany tiako. Bandy tsy manjary! Ataoko malala ny anarako lahy androany le tsy manjary ty! Inona lahy? Inona? Fa nahoana ty nataon'lah zany ny anabaviko a? Tsy manana afa-tsiny anie aho, fa nahoana e? An? Satria lty miseho milay loatra any anabavin'lah nefa tsy ampahafirin'izay tsara akory e. Ay, ino rain'elah? Fa teren'lah hanaiky an'lah zany ny anabaviko an? Matoky eto elah androany! Aina ty solon'ny aina! Manda! Manda! Aok'izay! Aok'izay hoa! Aok'izay Manda! Aok'izay Tsy hamelako ty fa ty nandatsaka ny ain'ny anabaviko e. Matiko ty fa namana tsy manjary. Mialà teo amin'izay fa ampy izay e. Ialahy ve te higadra e? Tsy miraharaha an'izany Arija. Efa reo ny polisy haka azy. Nefa na izany aza, tiako ny an'lah! Sazy an'lah no faty! Oadray. Hay ve ialahy efa ato e? Mba tonga aloha indray ialahy zany ko. Hein, dia ahoana lty efa fa metimety tsara ialahy io? Zao sisa e. Ndry. Zao sisa no mihetraketraky ny tsy mahatahototy. Ny fiainana hoa mitohy. Lalam-piainana tsy maintsy lalovan-draolombelona ny fahafatesana eto amin'ity tany fandalovana ity Rija a. Aza dia mampijaly tena toy moa Rija a. Tsy tohako ny mijery an'lah toy izao ka. Jereo anie ity ialahy fa tsy lasa mahia kely tena mahia mihitsy e. Zara raha mba misakafo. Vao tonga ato an-trano lah dia lasa mihidy ao an'efitranon'lah ao foana. Zao zao mba sambasamba indray mba tafaresaka tsika mianaka androany ko. Hum. Dia tena tsy zakanao ve ny mijery ahy ohatr'izao ka? Rija, Rija, ny fahasambaran'lah anie ny fahasambarako e. Ny fifalian'lah ny fifaliako. Raha ory ialahy dia miaraka ory sy mangirifiry amin'lah koa aho. Tsy manana afa-tsy ialahy anie aho letsy e. Za koa tsy manana afa-tsy Diary e. Ah, Rija. Tsy mino aho hoe ianao. An? Raha fantatro mialoha mantsy fa nisy ambadika sy tetika nomanina ny mody nanekenao azy. Nesoriko nanalavitra anao sy ny faharatsian-toetranao izy ary. Fa inona ity tenenin'lah Rija? Mpihatsara velatsihy ianao e! Rija! Raha tena nihevitra izay hahasoa ahy marina ianao dia nampandefitra ny fitiavan-tenanao. Tsy izany anefa no marina. Ny voninahitra sy ny haja no mbola ambony aminao noho ny fahasambarako. Hein! Aza miteniteny foana lty a! Za no miteniteny foana sa ianao no manaonao foana ka an? Tsy mino aho hoe hahavita hamono olona mihitsy ianao noho ny fiarovanao ny voninahitrao. Fa iza no vonoiko e? An? Iza? Aza manao izay hampateza tsara Rija fa mahakamo an! Za indray izany no endrikendrehan'lah fa namono ny sipan'lah an? Ary tsy izy irery fa ny amiko manontolo koa no vonoinao niaraka taminy. Ny fahasambarako. Hein! Fa ananan'lah porofo ve aloha ny zavatra tenenin'lah e? An? Vitan'lah ny manendrikendrika arahin'lah ho mpamono olona? Mety hoe tsy tiako loatra izy fa. Aza mandainga tsony ianao e, aza mandainga a! Mandrosoa sefo a! Fa, fa, fa. Eto aho anio sao hakasi-tanana azy eo aho ka hirotsinika indray. Oka aloha. Tsia, Rija, Rija, rain'lah anie aho e! Dia, dia sahan'lah ve ny. Sahako tokoa ary tena sahiko. Sahala amin'ny fahasahianao nampamono ny olon-tiako noho ny fitiavan-tenanao sy ny voninahitrao ka. Ianao raiko nilaza ho tia ahy no nisompatra ny fahasambarako. Rija. Ary raha tsy migadra ianao dia za mihitsy no hanala ny ainao ho solon'ny aim-badiko nalatsakao e. Afaka mandroso ve? Eh, midira e. Fa andeha hody angaha ianao? Eh, andeha hilahatra taxi be mantsy ka sao taraiky eo. Efa nodiako ny biraoko e. Hay, fa nga tsy mitondra fiara ianao anganika? Eh, simba angamba fa mitroka lasantsy be loatra dia nampanamboariko aloha. Hay, andao ary hiaraka amiko fa ateriko ianao e. Andraso dimy minitra fotsiny aho. Sompatra tanteraka raha olombelona. Tsy mba mihevitra ny hafa sy tsy mihevitra ny vokatry ny zavatra ataony fa ny fitiavan-tenany ihany no ambony aminy. Ny tenany ihany no fantany, izay vao ny hafa. Saingy raha mpanaonao foana sy hisompatra ny hafa kosa dia tsy rariny e. Manantena ny handry saina sy ho sambatra eo ambonin'ny alahelon'ny hafa. Misy farany avokoa ny zava-drehetra. Ary izay ataonao dia tsy maintsy hivaly aminao na ho ela na ho haingana. Diary malala. Raha mbola teo mantsy ianao an. Saingy sompatry raolombelona sy ny fitiavam-boninahiny. Efa nijinja ny vokatry ny nataony izy akia. Namafy rivotra izy ka nijinja tadio. Tsy tiako ho sainina ny fahoriany any am-ponja any. Olona zatra manambony tena sy nitoloran-tsakafo fotsiny iny. Fahadalana ny azy e. Adala koa izay mieritreritra fa manao ratsy eto amin'ity fiainana mandalo ity ka manantena ny ho afa-maina. Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Ankasomparana. Nosoratan'i Haingo ny Fitia. Novelomin'i Rakoto, Faly, Sinez, Herinirina, Vantsoa. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa.